Eu amin'ny taranja karate kosa indray dia mahakasika ny fiatrehan'i Madagasikara ny kongresin'ny UFAK, Confederation Africaine ny taranja karate, dia nitondra fanazavana Andriamatoa Emile Ratefinanahary, filohan'ny federation. Io daty 1er desambra io, amin'ny telo tolakandro no fivorimben'ny UFAK, Federation Africaine. Dia mbola tonga avana izy tamin'ny telo. Mbola tonga avana izy tamin'ny telo, rehefa mipetrapetraka teo amin'ny seza teo daholo dia niantso ny président-n'ny Fédération Sudaf, satria izy moa mpapetrano, hoe mandroso daholo amin'izay ilay président fédération, hiditra ao anaty salle anaovana ny congrès. Dia mbola nitsangana izy, nanantona teny fa ny filohan'ny Fédération Africaine, ny UFAK zany, Andriamatoa Mess Bahi Mohamed Tahara mihitsy no niteny taminy hoe c'est fini monsieur Andriana, vous pouvez plus entrer dans la salle. De lasa izy niemotra niverina, de mipetraka ray minitra tery amin'ny seza tery a, de lasa izy avy ao. Zany ny zavatra nitranga, tsy misy zavatra foronina fa hita maso eniny sofina ary natrehana. Nanomboka zoma ny championnat d'Afrika dia tsy nisy ny tenako no teo amin'ny officiel foana amin'ny toeran'ny président fédérationna malagasy. Tsy nisy intsony mihitsy hoe io Andriamatoa Solofon'i Rina Barjona Andriana Vomanana ka teo amin'ny officiel, tsy nisy intsony izany. Izaho moa dia natsony président-n'ny UFAK foana ho teo akaikiny ary ny présenteny tamin'ny filohan'ny fédérationna afrikanina rehetra hoe io ny filohan'ny Fédération Karate do Malagasy amin'ny vaovao. Zany rehetrarehetra zany a hita tamin'ny sary mivantana, tsy misy resaka hoe selfie, hita tamin'ny zavatra satria nivantana zany championnat d'Afrique zany. Tsy misy zavatra foronina na ataoko hoe hamafazana alainga.